Salamo faharoa amby valopolo. Salamo nataon'i Asafa. Andriamanitra dia eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra, ary eo amin'ireo andriamanitra no hitsarany. Mandra-pahoviana no hitsaranareo tsy marina ka hianaranareo maso ny ratsy fanahy? Alaharo ny tenin'ny mahantra sy ny kamboty. Omeo rariny ny ory sy ny malahelo. Vonjeo ny mahantra sy ny malahelo. Afaho amin'ny tanan'ny ratsy fanahy izy. Tsy mahalala na mahazo an-tsaina ireny. Ao amin'ny maizina no andehanany. Mihorohoro ny fanambanin'ny tany rehetra. Hoy izao, Andriamanitra ianareo, ary zanaky ny Avo Indrindra ianareo rehetra. Kanjo ho faty tahaka ny olona ihany ianareo, ary samy ho lavo tahaka ny anankiray amin'ny lehibe. Mitsangàna, Andriamanitra ô, tsarao ny tany, fa Ianao no handova ny firenena rehetra.